fahazamenatra no vavolombelontomontsika, mba ho fantatry ny firenena rehetra ambonin'ny tany fa mahery ny tanan'i Jehovah ary mba atahorany an'i Jehovah Andriamanitra ireo mandrakizay. Ny filohasan'ny blog mpiandraikitra FBFGKM dia faly manasantsika mpianakavin'ny finoana hiaraky mombavaka amin'ny kolezy Antsonjombe ny alahady 5 Janoary 2025 manomboka amin'ny folora maraina. Ho fitondrana mbavaka ny taom-piasana 2025 sy ny folan'ny FGKM sy ny ankohonany ary ny asa fanompoana. Manantena ny fahatongavantsika maro sy ny fiombonana ho an'Andriamanitra ny voninahitra.